besoin d'infos, un CIV Radio. Classy toko vava ny fotoanan'ny vaovao amin'ny radio antsiva arosa aminao vetrany ireo lohateny hitaky vokatra amin'ny asan'ireo lehiben'ny distrika sy ny prefektura ny mpirenisitra lehiben'ny governemanta manoloana ny tsy fandriam-pahalemana mitranga ankehitriny sy nanamafy ny fitokonana indray ny eo anivon'ny sindikany mpampianatra mpikaroka eny amin'ny oniversite n'Antananarivo niaraka tamin'ny mpianatra tetsy amin'ny ENS kosa ny fitokonan'ireo mpampianatra androany tiarantsika teny koa ny fivoaran'ny toetra ra amin'ny fankana ankeriny sy nisy tany amin'ny distrika ny tsara tanàna. Manolotra ny araba tokolasy tompovavy ary manasantsika rehetra naraka ny vaovao hatra amin'ny farany Tahiry Ramelinjatovo ny etsy amin'ny lafiny teknika ravaka hirisitoany anjakandriana vonsoa mpinandriana parjona kosa no anolotra ny vaovao amin'ny ity ny mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana aloha no etsika manokatra ny vaovao amin'izao ravaka etsitoena mitaky vokatra ao anatin'ny fotoana fohy avy amin'ireo lehiben'ny distrika sy ny prefet manerana ny Madagasikara ny mpiraiministra lehiben'ny governemanta androany raha toa ka misy ny tsy fandriam-pahalemana dia izy ireo no tompona andraikitra voalohany ho ny praiministra entitra tamin'ny lahateny nataony tetsy amin'ny kopola tetsy anosomo no niona tamin'ireto lehiben'ny distrika sy ny prefet ireto ny praiministra nanome izay toromarika rehetra tokony atao aminy dia tompona andraikitra voalohany foana ny olom-panjakana manoloana ny zava-misy mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena ary antsika toy izao ny ampahany amin'ny lahateny nataon'andriamanitra matotsay Kristian praiministra. Manomboka izao misy ny obligation de résultat ahoana rehny fiseheny ireny ombo akatra maro ifamotsina avatrongo sesisesisy misy délégué administratif efa roapolo taona dimy ambin'ny folo taona dia tsy kitina mihitsy izy ireny imanina ny antony fantany napetraka amintsika daholo irenjaritra rehetrarehetra reny matoa reny seho satria misy andraikitra tsy noraisintsika tao anatiny iny anolona amintsika fantatro rehetrarehetra ny zava-misy ny olona rehetrarehetra mafantatra zava-misy eto amintsika fa maninona antsika tokony andraikitra mody miseho efa tsy fantatsika ny matoana an'izao tsy fandrepareny tsy filanena eto amin'ny tany sy fanakana azy zatra rehetrarehetra tsarotsikaikeny Madagasikara dia tsy voatery tsy maintsy arakitra an'izao Madagasikara tsy voatery tsy maintsy olohatra an'izao ny zany asa fahefampanjakana zany ary zay mahatonga atsika manao tsoavana ho mihitsy ny tena amin'androany satria tokony andraikitra ambana atsika tsy ankanava ary tokony amerenana zany asa ny fahefampanjakana zany ary fafantsika tena andrindra ny asa mpitandro filaniana. Efa misy kosa ny fepetra noraisina momba ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fankana ankery ny mitranga amin'izao fotoana izao hoy ny praiministra ny famerenana ny asan'ny fahefampanjakana moa no isan'ny nambarany nandritra izany eo aloha ny an'ireto olom-panjakana ireto ny lehiben'ny distrika sy ny prefet izany efa ankoatr'izay no resahany ihany koa ny famerenana ny asan'ny fitsarana namafisan'ny praiministra lehiben'ny governemanta fa misy ny zava-mitranga amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana ankehitriny kanefa tsy hita ny fandraisana andraikitra ataon'ny lehiben'ny distrika sy ny prefektura efa fantatra efa ela ohatra ny mety fisiny ny fanafiana ataon'ny dahalo kanefa tsy misy mampita tsy misy mampafantatra ny vaovao mahakasika izay entitra moa ny praiministra nanoloana ny reto lehiben'ny distrika sy ny prefet ireto arantsika toy izao ny valiteny no entin'ny praiministra mahakasika indrindra ny fakanan-keriny sy ny tsy fandriam-pahalemana mitranga amin'izao fotoana izao fa be dia be ny mesure mahakasika an'izany izao ny tiako lazaina amintsika ny vokatra zay fandaminany asa vaovao amin'izao fotoana zao a dia iasana mba ho aingakaingana zany ny vokatra misy zany fa kosa ny fandraisana andraikitra eo amin'ny fandaminana ohatra n'izany fankarankeriny zany dia fa misy fandraisana andraikitra marobe zay tsy voatery do ny saiketo androany a efa natao ny olana mikasika fandriam-pahalemana ankapobeny a dia voalazako teo koa ny zava-misy dia tokony apetraka amin'ny tokony izy ny asy ny fahefampanjakana ny olana dia zao rehefa misy ny tsy fandriam-pahalemana dia tonga ny anatin'ny saitsika dia ny mpitandro filaminana kanefa tsy marina zany fitandro filaminana dia fitaovana anankiray
fantena tompona andraikitra voalohany raha misy tsy fandriam-pahalema dia solotena ny fampanjakana fotsotena mpanjakana any amin'ilay toerana mba zareo amin'ny lafitany rehetrarehetra tonga mivoreta aty an-tananarivo amin'izao fotoana zao mba hahafahana mametraka amin'ny tokony ho izy a zany anjara toerana anjara asa anjara andraikitra ny zany manam-pahefana zany ary zay ny mahatonga antsika raha tsy misy ny fandrindrana eo avy amin'ny manam-pahefana dia ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana dia tsy afaka anao ninina firy loatra ary zay ny mahatonga ny tenaka amin'izao fotoana zao dia manao antsoavo amin'ny vahoaka malagasy mba amerina tsikelikely a ny fitokisana eo amin'ny manam-pahefana satria raha tsy manampy ny manam-pahefana ny vahoaka ny olom-pirenena dia tsy afaka ampandry fahalemana ny tany zany atsika olona dimampolo olona enimpolo konokonona manodihitra ny roa ataontsika hoe roa herinandro dia tsy misy mampandre akory rehefa avy eo zany manafaka tanàna daharo zany zany a tokony averina ilay fampitokisana dia ao anatin'izany famerenana fampitokisana zany dia tokony tsy hisy tsony tsolotra tsy tsony zao kolokolony maro be isan-karazana zao zay tena mamono firenena ary ao anatin'izao famerenana fandriam-pahalemana zao dia ilaina ny isi ny fitsarana tsy mitanila tsy ilay vahoaka tena efa sahirana amin'izao fotoana zao no mbola gidragidraina koa fa ny any amin'ny ny ondratsy ny olona ny daharo sy ny sisa any tokony gidragidraina fa tsy matetika rehefa mba manolo tanana ny vahoaka dia renikeo no gidragidraina satria misy zavatra tsy miodina amin'ny tokony satria be debe loatra ny kolokolony sy ny tsolotra misy eto amin'ny tany sifanjakana nylaza koa ny premier ministra lehiben'ny governemanta fa malalaka ny fanehokevitra eto amin'ny tany sy ny firenena rariny raha toaka misy ny tsy fitovikevitra hoy ny premier ministra sy zany ny demokrasia hatrany ivilany dia efa fantatra fa na misy aza ny atao hoe fikarakarana ny fifidianana dia tsy mitovy ny hevitra ka afaka maneho ny heviny rehetra saingy tanterahana ao anatin'ny filaminana sy ny tsy fanakorotanana izany hoy ny premier ministra lehiben'ny governemanta rahatsika efa no zavaiko ombinimbiny fa malalaka fanehoan-kevitra eto Madagasikara ataoko fa mitovy ny firenena rehetrarehetra rehefa miditra amin'ny fividianana zany a tsy voateriky ny malagasy dimy amby roapolo le 25 millions zaina hoe de hitovy hevitra de anaiky hoe anzany zavatra normal azonareo eo anatin'ny firenena zay mametraka hoe fa ny demokrasia ny fototra anisan'ny sotoavina mba ampandehanany raharaha dia zavatra normal zany a tsy fitovian-kevitra makasika fividianana zany na misy manao boycott an'izany fidiana zany zavatra normal misy amin'izany amtany firenena rehetrarehetra anaty afrikana any azia na any europa sy ny états-unis misy an'izany fa zao kosa faneon-kevitra dia entina ampahalalana ny vahoaka manaiky an'izany tsika fa zao kosa ny fialantsika amin'izao krizy zao a dia amin'ny alàna ny fifidianana tokony hoentina zany faneon-kevitra zany a andrisina lahatra zay ny olona azony nao afaka manaiky ny hevitra ao fa ny fanakanana kosa amin'ny alalan'ny violence ohatran'izany a dia ataoko fa tsy kilalao politika zany tsy kilalao ny demokrasia zany fa zavatra hafa makasika an'izay fa manoy ny fitokonany kosa amin'izao fotoana izao ireo mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroko mpampianatra na ny CSS miaraka amin'ireo mpandraraha eny anivon'ny oniversité tsy misy miasa ireo mpandraraha eny anivon'ny oniversité an'Antananarivo nandritra ny roa andro noho izay fitokonana izay ataon'izy ireo izay mikatso avokoa noho izany ny fitantanan-draraha rehetra eny amin'ny oniversité an'Antananarivo rampitso dia anokana andro iray andraisana fanapa-kevitra ny amin'ny tokony atao izy ireo andriamatoa Ramahadisoa feno malala filoha-lefitry ny sindikan'ny mpandraraha eny amin'ny oniversité an'Antananarivo no miresaka momba izay fandraisam-peon'ny aingy malala Natalia nandritra ny roa andro zay a dia nanakato natanteraka ny toeram-piasana satria fa nanome fotoana fidaroa amby fitopolo ora ny fitondram-panjakana izay efa nalefanay eny an-tanany ny fitakinay sy ny fikarakarana sy ny taratasy
rehetra izay fangatahana nataonay de io moa araka ny code de travail 2003-034 tamin'ny 24 desambra 3/2 amin'ny andininy 23/7 sy 23/7 izay milaza tanteraka ny low code na ny fanatsarana tanteraka ny fandarahana ety amin'ny université mity tanteraka zany ny brode tsy misokatra ny toeram-piasana amin'izao ny asan'ny mpandraharaha zany a dia mikarakarara ny fandraharana rehetra ny mpandraharaha zany misy maromaro ao ny administration ny teknika resaka toy ny informatika sy ny sekretaria ny skolarité Ny fanafainganana ny tombontsoa rehetra tokony ho azy ireo no votoatin'ny fitakiana. Ankoatran'izay dia takiana ihany koa ny fampiakarana ny tamby ho an'ny trano fonenana izay mbola 4,000 ariary amin'izao fotoana. Mitohy ny fanazavana. Ny fitakiana izany a dia fandefasana ara-potoana ny transferan'ny subvention a izay angatahanay ho 12 volana mandritra ny taona zany ny fandoavana anazy avy any amin'ny ministera dia ao koa ny fiantohana rehefa marary ny prise en charge zany any amin'ny CSU sy ny fanasiana fanafody ny SMS aty aminay dia ao koa ny fandoavana conseil non prix de ny fampiakarana ny indemnité de logement satria ny indemnité de logement anay dia 4,000 ariary zany hoe tsisy hofatrano na 4,000 zany ngamba amin'izao fotoana izao de ao koa ny fanomezana indemnité de transport zany hoe ny tsy mametsiny an'ny le efa nahazo toy ny mpampianatra zay a fa izay dia tsy manana indemnité de transport satria nefa izahay a dia mandeha aty amin'ny toeram-piasanay foana isan'andro latsinainy ka hatramin'ny zoma miditra amin'ny 8 mirava amin'ny 7 dia angatahanay izay indemnité de transport zay de ao koa ny fandoavana ara-potoana ny CRCM ho an'ireo andeha retraity de ny fanomezana scolarisation zany hoe ho isaky ny zaza iarahan'ireo mpandraharaha manao miaraka amin'ny syndika ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka ho mpampianatra na ny CSS manao izao fitokonana izao ho an'ireo mpampianatra mpikaroka dia ambaran'izy ireo fa ny tamby ho an'ny fikaroana no tena anisany takian'izy ireo atreto dia mpampianatra 8/20 no efa voahomana izay tamby ho azy ireo izay saingy tsy mbola voaefa izany atreto arantsika ny fanazavana Andriamatoa Samy Grégoire Ravelon Irina afloany CSS eto Antananarivo. Manomboka androany zany a no mampijanona ny asa fampianarana sy ny fikaroana izahay izay iarahanay amin'ny mpandraharaha tsy vitan'ny mpandraharaha fotsiny fa mitovy amin'izay ihany ko a mampiseho firaisankina amin'ny oniversité ny fianaratsoa izay efa nanao grève générale nanomboka tamin'ny larobia lasa eo ihany ko toliary efa manomboka iroso amin'izy io a dia mirahiny izahay satria zo iombonana sy iraisana ny antony mahatonga anay ietsika fitakina ny zo sy asan'ny mpampianatra mpikaroka fitakina ny zo sy asan'ny mpandraharaha ary eo ihany ko a ny an'ny mpianatra zany hoe ho an'ny CSS manokana dia ireo izay voalaza ny 3 décrets mbola tsy azo izay notakinay anisan'izany ny fandoavana tsy misy atakandro ny indemnité de recherche ho an'ireo retraité chercheur izay efa tokony sitrahany tamin'ny volana janoary taona 5/2020 ny zavatra misy a isaorana ny ministera PIAE aloha satria misy ny ezaka nataony porofon'izany a ny tao amin'ny faculté de lettres 8/20 zany aloha mpampianatra izay retraité chercheur ao a dia efa ao amin'ny agent comptable hony a ny vola fa saingy andrasana zany a ny pitsopitsony rehetra mikasika ny mety andraisan'ry zareo an'izy io marina kosa nefa ny fa tsy 10% ny vola tokony ho sitrahan'izy ireo fa to ohatra ny 20% fotsiny a araka ny vaovao tsy maro-potitra azonay koa dia tsy mety zany satria volana janoary 2016 no andrasanay fa tsy 0/20 izay manomboka izy raha toka tsy manambola ny fanjakana dia tokony fampiresaka mialoha hoe aleo aloha ho aloha reto a dia rehefa avy eo a ho tanterahana indray ny manaraka mikasika an'izay
Akoatrany izay tamby amin'ny fikaroana izay dia maro ihany koa ny tombontsoa izay mbola takiny ireto mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka ho mpampianatra ireto. Anisany takiny izy ireo ihany koa ny fisafidianana ireo olona ampidirina ao anatiny izay syndika izay mba ireo olona tena manana ny diplôma sahaza no ampidirina amin'izany raha ny fanazavana. Ny momba ny déplafonnement dia andrasana zany a ny mandatement izy io a ho an'ny tsirairay izay tokony hisitraka azy, satria mihisatra dia mihisatra ny fikarakarana, mety misy ezaka ataon'ny ministera mpiay a, fa kosa ny aty amin'ny finance zany a no hiangaviana be dia be mba hanao izay hanafanganana azy a ivoahany tsy ela. Fahatelo, ny momba ny era complémentaire izay tara foana isan-taona, zany hoe efa eo amin'ny faharoa taonany a farany malaky ray taona sy tapany taoriny na avy tany asa zay vao tonga ny era complémentaire, ary tsy azo indray azy izy io raha tsy somary anaovana hetsika mafimafy sy fitakiana sahala amin'izao. Ny era complémentaire dia tsy zavatra voandroany nisy a, fa efa misy foana isan-taona, ka tokony mba hieritreritra an'izay mialoha ny mpitondra fanjakana, satria izay ny asany a mahatonga azy hipetraka amin'io toerana io. Manaraka an'izay zany, misy mikasika ny momba ny texte sy ny rijanteny rehetra ahafahana manatanteraka ny adidy aman'andraikitry ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ao anatin'ny rafitra LMD. Misy ny efa lany andro tamin'ny texte taloha sy ny décret taloha ny lohany lalàna rehetra, efa misy ny sosikevitra nalefanay tany Iavoloha, misy ny nalefanay tany amin'ny fiadidiana ny primature izay nyraisany dirikabin'ireo atao hoe andrim-panjakana tsirairay ireo, dia miandry izahay a ny amin'ny fandinihanan'izy io malaky mba ahafahana mametraka fitoniana tanteraka tsy hisinontsony izay mety fitarian'ny olona andeha hitokona na sala amin'izany a, satria everinay fa mamaha olana be dia be ny fisehan'io a décret sy arrêté izay ny volavolaina io. Fa eny amin'izay eo amin'izay lafi ny fampianarana izay izay ny eny amin'ny oniversité an'Antananarivo izany, fa ho an'ireo mpianatra eny amin'ny lycée sy ny CEG kosa dia fantatra izany fa amin'ity androan'ity no anapa-kevitra ireo mpampianatra mivondrona ao anatin'ny Saint-Pamba ny amin'ny hoe fanohizana na tsy ny fampianarana izany amin'izao akatoky ny fanadinana izao. Andrasana araka izany ny fanapa-kevitra izy ireo amin'ity androany ity. Fa eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa dia mitohy hatrany izany ny fanehokevitra ara-politika amin'izao fotoana izao ny amin'ny fanatanterahana ny fifidianana na tsy izany. Misy ny vondrona politika ny fikambanana maro samihafa izay mitaky ny tsy hanatanterahana ny fifidianana lohatra eto, fa hitady vahaolana amin'ny zava-mitranga eto amin'ny firenena ankehitriny, satria izy ireo dia mihevitra fa tsy tokony irosoana aloha izay fifidianana izay, fa tsy hitondra vahaolana ho an'ny firenena, fa olana indray no ateraka ny fanaovana izany ao anatin'ny ambolehitra raha ny ambaran'ireo fikambanana sy antoko maromaro izany. Ho an'ny VTT FM dia anisany milaza izy ireo fa ny fanovana aloha zany no tokony atao voalohany indrindra, fa ny lalam-pifidianana izay vao tokony roso amin'izay lafi ny fifidianana izay ny eto Madagasikara. Ramatoa Arletra Marson avy amin'ny VTT FM no mitondra fanokevitra momba izay. Ahoana moa ny rosoana amin'ny fifidianana? Tokony diovinao aloha. Zao ny tena hoe moment idéal ny hoe anaovana ananganana constitution zao zao, satria rehefa tonga le président iova indray izy fa amboamboarina le constitution dia ataony araka ny maitiavany azy. Fa zao a raha ohatra ka miantso vahoaka ianareo hoe andao ananganana lalam-panorenana, dia tena hoe vahoaka tsy miandanina amin'ny atsy na amin'ny aroa, tena hoe constitution neutre le izy zao ny tokony anaovana le izy zao voalohany indrindra. Faharoa, araka le voalazany hoe raha gouvernement tsy miandanina amin'ny atsy na amin'ny aroa dia tonga dia afaka manina moa izy afaka mamaly ny etaetam-bahoaka, afaka mamaly ny etaetam-bahoaka. Fa raha mbola hoe accord politika io izy samy mpanao politika, zao hitanareo na hoe lalàna hoe milaza ry zareo hoe tsy misy lalàna momba ny pré-campagne de mahazo manao zay tiany zany ny olona. Fa iza moa ianao nga tsy fanjakana tan-dalàna e? Manina ianao tsy mihevitra mialoha hoe andao atao ny lalàna hoe tsy azo atao pré-campagne? Le lalam-pifidianana aloha tokony mipetraka e lohan'ny irosoana any amin'ny fifidianana. Fa tadidio tsara raha le lalam-pifidianana ny promulgen ny HCC tsy anjarany manao zany,
tokony mbola miverina any amin'ny assemblée nationale na izay nasian'ireo touche teo dia verena na jerena fa iza no milaza aminy fa iny ny tena izy tokony consensuel zany a lay lalam-pifidianana eo amin'ny acteurs électoraux rehetrarehetra zany hoe ny seni tafiditra ao ny société civile zay efa nanolotra ihany koa tafiditra ao ny parti politique reo zany no tokony mitambatra mandany an'io lalam-pifidianana io zay vao manan-kery io lalam-pifidianana io fa raha tsy izany dia unilatéral foana ny zavatra atao eto dia izay mahafinaritra an'izay tonga eo ary zay no anamafisako an'ilay teny teo hoe ary izao no fotoana tokony hanaovana an'io ary ny lalam-pifidianana no manina société civile dia lalam-pifidianana maharitra zato taona fa tsy hoe iova isaka izay filoa ilatsaka eo fa tsy hijanona fotsiny intsony amin'ny fampielezana taratasy ny paositra malagasy manomboka izao fa tsy maintsy ampifanarahana amin'ny fihazakazaky ny teknôlôjia izany zaninambara ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina tamin'ny fanokafana ny fivoriana tsara-potoana fahadimy ireo firenena mpikambana ao anatin'ny panafrikany de poste efa miditra amin'ny sehatry ny fandrarana ra-bola ihany koa ny paositra malagasy ary afaka mifaninana amin'ireo banky hafa amin'izany manazava momba izay ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina teo amin'ny fandraisam-pony Ajatiana Randry amin'izany amin'izao fotoana izao dia tsy mijanona fotsiny ary teteny araha hoe tsy mijanona intsony a amin'ilay fanelezana taratasy sy fanapariana andreny taratasy ireny taloha satria amin'izao fotoana izao a amin'ny alalan'ny teknôlôjia vaovao tsy dia betsaka ary mety tsy misy intsony ary ny olona izay mampiasa an'izy ireny a fa efa mifandray a amin'ny alalan'ny telefona amin'ny alalan'ny email amin'ny alalan'ny fitaovam-pitserasera maro samihafa ka misy fivoarana zany ny tontolo ny paositra amin'izao fotoana izao ary izay fivoarana izay a no tokony ho raisiny rehetra navaozana ihany koa zany a ny rafitra ao amin'ny io resaka paositra io a aty afrika sy manerana izao tontolo izao ny paositra dia sehatra izay tena hitondrana fampandrosoana ho an'ny firenena fampandrosoana maharitra ary fampandrosoana izay tena mipaka any amin'ny vahoaka amin'izao fotoana izao moa efa misy ilay antsoina hoe fampandrosoana ny eo amin'ny lafiny ara-bola hitantsika zao fa hoe efa azo atao zany a ny mandefa vola amin'ny alalan'ny telefona efa azo atao ny fa manao varitra amin'ny alalan'ny telefona noho izany zany a dia zany rehetrarehetra zany a no dinihana ao anatin'izao a conférence izao mba ilazana amintsika zany fa tena efa mivoatra mivoatra be ary mivoatra aingana di aingana ny tontolon'ny paositra ao anatin'le hoe kajy mirindrana la numérique io zany a ka dia zay no atrehana ary tsika malagasy sy eto madagasikara efa tena tafiditra ao anatin'izany mihitsy isy ny fanovana ny rafitra eo amin'ny sehatry ny paositra ty afrika raha ny hodinian'ireo firenena mikambana mandritra ity fivoriana iraisam-pirenena izay nisokatra androany ity raha ninambara ny talet jeneraly ny ministeran'ny paositra ny fankatoavan'ireo firenena mikambana ao anatin'ny panafrika no nafahany madagasikara nanandray ity fivoriana iraisam-pirenena ity andriamatora koa to malala ny rino augustin talet jeneraly ny ministeran'ny paositra no manazava momba izay madagasikara efa mpikambana teo anivon'ny union postale universell aloha hatramin'izay dia aty amin'ny continente afrikana dia mpikambana ao anatin'ny union panafricaine de poste firenena malagasy paositra malagasy moa izany be dia be ny tombontsoa azony madagasikara amin'ilay izy satria ny fikambanambe raisam-pirenena irenena toy ireny dia manampy amin'ny fampivoarana n'ilay a sehatrasa raha postaly zany le hoe secteur postaly manampy a na amin'ny famoahana ny vokatra resaka fandrarahana zany dia ny anton'ity fivoriana lehibe ity zany le hoe fivoriny hoe cinquième session extraordinaire de plénipotentiaire fanaovana ireo fanaovana mise à jour zany ireo a volavola kevitra fitsipika amin'ny fea ny union panafricaine de poste mba hahafana satria efa taloha be izy ireo tsy dia hahafahana miatrika ny tsena izay miova be mivoatra be sy ny teknôlôjia izay mivoatra be amin'izao fotoana izao dia ohatrany hoe fanaovana an'izay anaraka ny toetrandro fanovana an'izay izay nefa tsy firenena iray no anovan'ilay izy fa tsy maintsy ny firenena mpikambana rehetrarehetra madagasikara tsy afaka nandray an'ity fivoriana be iraisam-pirenena ity ratsy nahazo an'ilay hoe petrisa tratrarina na ny corom dia efa nahazo an'izay fakataovana izay madagasikara dia io tsika anio izany a manomboka ny fanokafana an'ilay izy ankoatran'izay a le fanaovana manaraka ny toetrandro
lay rizateny kasika Union panafricaine de poste de misy koa teboka faharoa lehibe iatrehana mandritra ny fivoriana io ilay hoe fandrindrana ny fehikevitra hoentin'ny paositra rehetra ty afrika any amin'ilay congrès atao any Addis Abeba izy io amin'ny volana septambra karakarainy UPU Union postale universelle ampitovitoviana zany ny hevitra ny paositra aty afrika amin'io satria resaka ara-stratejika be no hodinianany zay zany tena teboka faharoa lehibe hiarana amin'nydinika atoko fa sehatr'asa mbola azotra andraina ny lafiny fizahantany eto Madagasikara hoy ny tompona andraikitra amin'ny sekoly ambony indray manofana momba ny fizahantany hatreto dia ny 17 ny fizahantany eto Madagasikara ihany no efa voatrandraka ary isaika ireo vahiny no tena misehatra amin'izany tsy maharaka ireo mpiasa eo amin'io sehatra io tsy manakana amin'ny fampivoarana ny sehatra ny fisiny tsy fandriam-pahalemana raha ny fanazavana ramatoa raha arsoabako alfin tale jeneralin'ny IMT na ny Institute of Management Tourism and Technology no manazava to amin'ny fandrasam-peon'ny Angmalala Natalie. Madagasikara manokana dia manan-karena be amin'ny lafiny fizahantany ary andeha toko hoe tsika misy angamba ny voalohany aty amin'ny ocean indiana raha ny arena eo amin'ny lafiny fizahantany no resahana ary mampalahelo dia ny saika ny vahiny no mandray vokatra be dia be ny amin'ny ny akanto ny firenentsika ary izay no mahatonga ny sekoly mamolavola manam-pahaizana makasika ny fizahantany afaka manangana hôtel agence de voyage restaurant na location de voiture zany ny mpianatra dia malalaka dia malalaka tokoa ny sehatra ny eto amin'ny lafiny fizahantany eto Madagasikara ary hitako hoe tokony loharano mpampandrosoana eto amin'ny firenena io sehatra io ny resaka tsy fandriam-pahalemana tokoa zany no olana mampisalasala ny mpizahantany makaty Madagasikara nefa moa hoanay izay ndao hoe toko hoe opérateur amin'io fizahantany io de miezaka izahay mandresy lahatra ny mpizahantany hoe aty Madagasikara tsy misy an'izany vonolona fony zany fa izahay de afaka miassure ny sécurité anareo de tonga ihany izy ireo kanefa na izany na zany de tena tsara tena eto anivon'ny firenena misy no mipetraka ny fandriam-pahalemana. Mankalaza ny 50 taona nisiny amin'nyity taona ity ny IMT tanjona ny ampivelarana ny mpianatra amin'ny famoronana asa efa maro amin'ireo mpianatra no manana ny orinasany manokana ankehitriny ao anatiny ilay antsoana hoe Alpha Group ny fahatelo ambin'ny folo ny volana novambra izao no fidirana amin'ny taom-pianarana vaovao 8:30 sivy ambin'ny folo sy roa arivo ao amin'ny IMT nosokafana tamin'ity androany ity ny fankalazana ny 50 taonany. Tanjona manaraka tokoa ny mamorona orinasa amin'ny 20 taona manaraka ny antony dia mampalahelo ny fahantrana misy eto amin'ny firenena vokatry ny tsy fampiny asa be dia be ny tanora miaino anatin'izany hoe tsy fananana asa zany na ny chômage de tianay aloha zany ny manomboka amin'ny mpianatra mivoaka ato aminay de tsy ekenay mihitsy hoe misy mpianatra anankiray en chômage noho izany tsy ho vitanay irery ny asa de ifampizaranay amin'ireo mpianatra ireo ihany any amin'ny 4e année sy ny 5e année de ampianarinay tanteraka ny fananganana orinasa ny fampandrosoana ny orinasa ny fihazonana ny orinasa mba tsy ho faty aingana ary zareo ihany de mila mpiasa avy hatrany ao anatin'izay. Eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa dia tafakatra folo tamin'ity taona ity ireo voafonja maty teny amin'ny fonjana Tamora vokatry ny fahatapahan'ny lalandray izany teo ihany koa ny fijanonan'ny fotampoka ary teo ihany koa ny tsy fampitsakafo izany vaovao entin'ny andriamatoa zany rakotona nahary tahina lehiben'ny fonja nanaovana fanadiadiana amin'ny resaka toy izao mahakasika ny fahafatesan'ny voafonja indray zany raha tamin'ity taona 8:30 ity fotsiny zao de eo amin'ny 10 mahery kely eo no isan'ny maty teto aminay effectif zay lazaina fa betsaka izy io zany raha oharina amin'ny andavana amin'ny isan-taona satria amin'ny akapobeny tokony eo amin'ny tsy mihoatra ny 5 ambin'ny folo ny maty manzany hoe tokony raha isam-bolana eo zany farafabetsaka
kanefa tamin'ity moa zany zay nisy olana kely sedrainay voalohany tamin'ny voalohandohan'ny taona iny, nisy fotoana tsy nisy mpitsabo tety amin'ny Fonja, teo nandritra ny roa na telo volana teo. De faharoa manarakarak'izay ndray koa eo le tsy fampin'ny fanafody zany entina mikarakara azy ireo. Fahatelo moa eo le condition de vie isan-karazany, mety eo le olana ara-tsakafo, eo lay asa saina, satria tsy iny koa zava-dehibe vao miditra ety ny olona ray de tena korontana mihitsy ny saina, de iny de efa miteraka mampihetsika ny aretina rehetrarehetra zay any anatinatiny ihany de mihetsika daholo. De ireny moa raha vao ratsiratsy tsabo zany de na tsy manana fahafa manao ny tsabo an'izay zareo de miteraka an'izay fahafatesan'izay, satria toy ny misy ny matin'ny AVC, misy matin'ny rediceur ohatraohatra zany, tsisy mamony tena fa tratran'le misy pression zany izy de iny matetika tsy zakany. Amin'ny ankapobeny eo amin'ny zato eo, misy moa arakaraka ny habeny sambra fa tsy voatery itovy, fa misy zao empolo a, misy zato a, misy eo amin'ny telopolo amin'ny zato eo. Fa niaraka tamin'ny mpianatry ny ENS ny fitokonan'ireo mpampianatra androany, tafiditra ao anatin'ny tokontanin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mihitsy izy ireo, nanatanteraka izay fitokonana izay ny maraina teo. Raha ntsika ary ny fanazavana entin'ny profesora Renadson Gabriel, mpandridraparitry ny Sampa Manosy, fandraisam-peo ny radio Antsiva. Ka omaly indray atao amin'ny lise ampefilo, nisy olona indray hoe tany amin'ny TV Plus milaza fa mampianatra anao amin'ny lise moderne ampefilo zany. Na eno aniny ny mpampianatra zany dia vao maika mitombo zany ny tsy fahafaliana, satria misy falsification de vérité zany ao. Omaly zay tao amin'ny TVM dia nanao défi mihitsy hoe aza manao falsification de vérité nareo ato amin'ny TVM. Ka noho izany vonona ve ny fitondram-panjakana anao fasafasa aminay ao amin'ny TVM, zany hoe zay tompony andraikitra io na ministra io na iza, de ny valiteny tao moa zany de rapide zoma ao amin'ny caudal aorinany vaovao de andeha ny fifanatrehany mpitaratolona syndikaly aty amin'ny mena tsy mety ho ministry ny fanampiasam-pirenena angamba io, fa rapide zany tsika vao mahita hoe iza ny tonga eo. Fa ny tena tianay zany dia ny ministra mihitsy no anao fasafasy a mba hivoahan'ny marina hoe iza ny mandainga, iza ny teniny marina. Ka tandroany amin'izay, zahay moa zany efa manao antso amin'ny ray aman-dreny mpianatra, satria raha resaka fampianarana no resahana, misy mpamatsy ny sekoly dia ny olona niteraka an'zareo zazareo. Ka tsy azo atao tompoteny, tsy azo atao ina moa filazan'izany tompony mangatakaty ny ray aman-dreny na hoe atao anjorombala amin'izao zava-mitranga zao. Ka rehefa ny informenay ny ray aman-dreny manerana any Madagasikara, efa nisy ny namaly hoe zahay ray aman-dreny dia anampy anareo, ary amin'ny fomba maro samihafa ny afahanay manampy anareo. Misy amireo ray aman-dreny ireo mpivarotra, misy amireo ny mpitsabo, misy amireo ny mpitatitra, misy andreo mpivarokena. Ka dia tsy hay zay fivorian'ny ray aman-dreny tany ambadibadika tany amin'izao ora zao. Izay vaovao izay ihany koa ry tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarina ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio Antsiva tamin'nyity atsaorana feno arinao naharitra ny haino izany hatramin'ny farany. Asaina hatrany ianao hiaraka aminay eto amin'ny onjam-peo ny Antsiva.